Toetra iray mbola mibahan-toerana eo amin'ny ankamaroan'ny kristianina ny fitiavan-tena. Ny antony, tsy mbola tena manjaka ao am-pony ny fitiavan'i Jesosy. Ary manarak'izay dia efa voasoratra koa fa any am-parany any dia hisy andro mahory fa ny olona ho tia tena. Hita amina toerana maro fa izy rehetra dia samy mitady ny azy fa tsy ny an'i Jesosy Kristy. Ireo tena kristianina anefa dia tsy tokony ho ao anatin'ny fitiavan-tena satria toetra voalohany maha Andriamanitra an'Andriamanitra ny fitiavana ny hafa mihoatra noho ny tenany. Voaporofo izany tamin'ny nanoloran'i Jesosy ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana noho ny fitiavan'ny mpanota mihoatra noho ny voninahiny sy ny fiandrianany tany an-danitra. Tsy mifanaraka velively amin'ny maha kristianina ny fitiavan-tena, araka ny voasoratra hoe ny fitiavana dia tsy mitady ny azy. Noho izany, ho an'izay manao azy ho kristianina dia tokony haka modely an'i Jesosy Kristy amin'ny fitiavana ny hafa sy fialana amin'ny fitiavan-tena. Didy faharoa napetrak'i Jesosy ary tokony ho ankatoavina ny fitiavana ny namana tahaky ny tena satria voasoratra hoe tiava ny namanao tahaky ny tenanao. Ahoana moa no endrika isehoan'ny fitiavan-tena eo amin'ireo milaza ho kristianina? Maro. Santionany amin'izany, ny fitazanam-potsiny ireo kristianina manan-katao, ireo sahirana sy tsy manan-kohanina manodidina azy. Tsy sahirana mihitsy, ohatra, ireo kristianina mandeha fiara tsara tarehy, nefa ny kristianina mpiara-mivavaka aminy mandeha an-tongotra hamonjy fivavahana ary ny sakafo hohanina aza tsy misy. Samy miara-mivavaka izao ihany, fa ny manan-katao miraradraratra amin'ny akanjo mihaja, Ny kristiana sahirana anefa rovokitsay. Hoy anefa ny voasoratra hoe, Omeo izay mangataka aminao, ary aza ilaoza-miodina izay te hisambotra aminao. Saingy ny fitiavan-tena dia tsy mampanisy olana amin'izany velively, ka betsaka ireo mitonona ho kristiana nefa mamihi-tanana amin'ny mahantra eo anoloany. Santionany ihany izany fa manomboka amin'ny fiainana madinika ao an-tokantrano, amin'ny asa aman-draharaha, eny anivon'ny trano fiangonana aza dia manjaka ny fitiavan-tena. Kristianina anefa. Tsy resahina mazava sy modiana fanina izany eny amin'ireny toeram-piangonana ireny fa mazava ny lazain'ny Tenin'Andriamanitra, Aoka isika rehetra samy hitady izay hahafaly ny namantsika amin'izay hahasoa sy hampandroso azy, fa Kristy aza dia tsy nitady izay hahafaly ny tenany. Raha nananatra ny Kristianina tao Korinto ny apostoly Paoly dia nilaza hoe, Aoka tsy hisy olona hitady ny hahasoa ny tenany fa ny hahasoa ny namany. Izy aza dia nanao modelin'ny tenany mihitsy ka sahy nilaza hoe, Tahaka ahy koa, manao izay mahafinaritra ny olona rehetra amin'ny zavatra rehetra, ka tsy mitady ny mahasoa ahy ihany, fa ny mahasoa ny maro mba hovonjena izy. Noho izany, raha kristianina ianao, nefa ao anaty fitiavan-tena, dia fantaro fa fandikana ny didin'Andriamanitra, dia ny fitiavana ny namana tahaka ny tena ny fitiavan-tena. Mandeha ho azy ary heverina ho ara-dalàna ho an'ny olombelona ny mitia ny tenany alohan'ny hafa ho an'izao tontolo izao, Saingy raha kristianina ianao, raha Kristy no tianao ho velona ao anatinao dia hafa ny lalàna mitondra anao satria toa an'i Jesosy dia ny hafa sy ny namanao no ataonao mialoha. Tsy vita anefa izany ary tsy ho tanteraka mihitsy raha tsy ny fitiavan'i Jesosy Kristy izay tapitrohatra amin'ny fitiavana no mibahan-toerana ao am-ponao. Raha te hiala amin'ny fitiavan-tena ianao dia tsory eo amin'i Jesosy ny fahalemenao, aza fenimpenina na sarotsaromana, Avelao hanjaka ao anatinao ny fitiavany, ary ny fitiavany no hery hanosika anao hitia ny hafa. Tandremo fa lainga ny mitonona hoe kristianina nefa tia tena ary tsy tia ny hafa. Fa voasoratra hoe, Raha misy manao hoe tia an'Andriamanitra aho nefa mankahala ny rahalahiny dia mpandainga izy. Fa izay tsy tia ny rahalahiny izay hitany, ataony ahoana no fitia an'Andriamanitra izay tsy hitany? Fa fantatrareo ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompontsika, fa na dia nanan-karena aza Izy, dia tonga malahelo noho ny aminareo, mba hampanan-karena anareo ny alahelony. Fa Kristy aza tsy nitady izay hahafaly ny tenany, fa araka ny voasoratra hoe, Ny latsa nataon'izay nandatsa anao dia nihatra tamiko. Koa raha ho avy Izy hitsara anao kristianina dia hahita fa tsy ao anatin'ny fitiavan-tena ianao.